Katzak, amf tonarich. Tanaro zany amin'ny foara ty zany tena hoe loa hevitra tiana seho eto an dia ilay fampifandraisana ny fiaraha-miasa samy mahazo tombony eo amin'ilay fambolena tantanam-pianakaviana ilay agriculture familiale zany sy ireo ilay sehatra tsy miankina secteur privé fa indrindra ny fanodonana ny vokatra izay ilay hoe agro-industrie zany satria izay ny tena motera afaka mitarika amin'ny fampandrosoana ny tontolo ambanivohitra miaraka amin'ireo sehatra tsy miankina. Mila mametraka zany tsika manerana Madagasikara orinasa madinika salatsara ny lehibe manodina ny vokatra sady afahantsika zany zay mampiakatra ny valeur ajoute an'ilay vokatra ny fambolena fiompiana ny jona no afahana ihany koa zany a miteraka asa ho an'ny tanora ary afahantsika manohana ny sehatra ho famokarana io. Firenena nandroso rehetra nge ohatra ilay lazaina tamin'ilay kabary teo an ohatra amin'ny Brésil dia satria ny rogorogobe ny ary zany sehatry ny indostria manodina ny vokatra ny fambolena dia nafahana nitarika an'izay fampandrosoana ny tontolo ambanivohitra zay. Sivifolo isanjato ny entana ampiasaintsika eto Madagasikara dia mbola afaratsika efa nivelany daholo, izany hoe amin'izao fotoana izao zany aloha ny ekonomia antsika dia mbola miankindroa tanteraka amin'izay fanafarany entana izay, ary izay indrindra no ametrahana atsaka ny sandavany a ny fametrahana ny indostria isaky ny faritra manafahantsika izany a manodina n'izay rehetra vitantsika fanodinana eto Madagasikara.